aminareo malalan'Andriamanitra sady voantso no masina, ho aminareo mandrakarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana. Avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny vatsim-panao antsika anio ry havana malala dia raisintsika ao amin'ny filazantsarany Jesosy Kristy araka ny Jaona izay efa nivoakina tamintsika androany iny. Rehefa mamaky ity filazantsara ity sika ry havana dia mahita fizarana roa miavaka. Manomboka eo amin'ny toko faharoa hatramin'ny toko faharoa ambin'ny folo. Rehefa mamaky ianao dia mahita hoe Jesosy mitodika any amin'izao tontolo izao. Mitodika any amin'ny olona rehetra, tsy ankanavaka, na jiosy, na jentilisa, na iza, na iza. Zany no hitanao ao. Fa manomboka indray ianao eo amin'ny toko fahatelo ambin'ny folo hatrany amin'ny faha 120 farany dia hitanao fa nialan'ilay taloha iny lasa izy nifantoka ao amin'ny mpianatra. Nifantoka ao amin'ilay mpianatra izy. Zavatra misy masy dia zao hitantsika ny amin'ny toko voalohany ihany hoe tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy. Tonga teo amin'izao tontolo izao izy lazaina hoe maizina fa ny maizina tsy nandray azy. Rehefa nisy an'izany dia lasa izy nifantoka tao amin'ilay vitsy izay nino azy. Anika na dia rehefa nitsangana tamin'ny maty azy izy dia tsy niseho tamin'ny rehetra izy fa tamin'ny mpianatra ihany no nisehoany. Zany zavatra hitantsika ao ry havana. Eto rehefa akaikikaiky ny fotoana izay hafaran'ny asan'i Jesosy Kristy dia eto an-tany dia nivavaka ho an'ireo olona masina ireo izy. Iza moa ireo olona masina ireo? Ilay olona masina dia ilay mpianatra. Ny olona masina dia izay izay nino azy nanaraka ny fampianarana. Ilay lazain'ny filazantsara hoe nomena ho ahy avy tamin'izao tontolo izao. Avy tamin'izao tontolo izao ihany ireo fa nofidiny, navahany ary nino azy. Ireo ilay olona masina. Nivavaka ho an'ireo izy satria efa akaiky ny fotoana izay hialany dia nivavaka ho an'ireo izy. Ary efa nivavaka ho an'ireo izy dia nangataka zava-tsoa telo lehibe. Maro ny nangatahany fa dia telo ihany no singanitsika amin'ity androany ity. Zava-tsoa telo nangatahany Jesosy tamin'Andriamanitra ray ho an'ny mpianatra, ho an'ny mino azy, ho an'ny olona masina, na hoe ho an'ny fiangonana satria tandindontsika fiangonana ankehitriny ireo mpianany ireo. Ny voalohany ry havana malala, ny zava-tsoa voalohany nangatahany Jesosy ho an'ny mino azy, ho an'ny fiangonana dia ny firaisana. Inona nangatahany voalohany? Firaisana. Zao ny voasoratra ao amin'ny andininy 5. Izaho mangataka ho azy, tsy mangataka ho an'izao tontolo izao fa ho an'izay nomena ho ahy. Ho an'izay nomena ho ahy no angatahako izy. Dia andininy 12 dia manao an'izao izy hoe eo amin'ny tapany faharoa, ray masina tehirizo ireo amin'ny anaranao izay nomena ho ahy mba ho iray ihany izy tahaka ny mahiray antsika. Zany ry havana malala nangatahan'Andriamanitra, nangatahany Jesosy tamin'Andriamanitra ray ho antsika firaisana. Io firaisana io ilay antsoin'ny teny Grika hoe koinonia, na dikan'ny teny frantsay hoe communion, misy mandika hoe communio. Fa itsika protestanta tia ilay voambolana manao hoe fiombonanaina. Fiombonanaina na hoe fifankatiavana, mahalaza azy koa zany. Ny fiangonana zany tian'i Jesosy hiaina ao anatin'izany fiombonanaina, fifankatiavana, ao anatin'izany firaisana zany. Ary izay fiangonana mandala zany firaisana zany no fiangonana mihazona ny fahamasinana izay nanana masinany Jesosy azy. Izay mihazona zany fifankatiavana, zany firaisana, zany fiombonanaina zany. Koa izao ry havana tsarovy. Sady tsarovy, tena tsarovy. Tsy tokony ho adonontsika mihitsy. Ianareo nanohy azy. Isika na dia maro aza
dia tena iray ihany. Tsarovo zany, isika na dia maro azy dia tena iray ihany. Iray ihany tsika satria any Kristy isika rehetra, ary samby momba ny tenany Kristy ny fiangonana rehetra. Ka na dia maro azy sika, na dia maro aza ny fiangonana izay tena mitory an' Jesosy Kristy maro, dia iray ihany sika mizarazarainy famakinany Baiboly fotsiny ihany, fa iray ihany tsika. Indray ny faharoa koa dia manao an'izao hoe na tsy mitovy azy isika rehetra dia iray ihany. Tsarovika eo zany, na tsy mitovy azy isika rehetra dia iray ihany. Tsy mitovy ny firazanana, tsy mitovy ny farim-pananana, tsy mitovy ny fiaviana, tsy mitovy ny rehetra eo amin'ny fiainantsika, tsy mitovy sika. Ny adidy sy ny andraikitra izay nametrahan'ny Tompo antsika ihany koa tsy mitovy, fa izao iray ihany tsika rehetra. Natao mpiara-miasa tsika, na dia fanomezam-pahasoavana samihafa aza no nomenantsika, dia iray ihany sika. Fa ny tanana tsy mahazo manao hoe tsy ilaiko anao ry tongotra. Ny maso koa tsy manao hoe tsy ilaiko ny vava. Fa samby momba ny tenany Tompo isika rehetra. Tsarovo zany, zany firaisany zany, zany fiombonany zany no ny nangatahany Jesosy ho antsika fiangonana, dia aoka ho lalaintsika mandrakariva izany. Noho izany, raha sanatria efa nisy ihany ny saina, na efa nisy mihitsy nanatanteraka, na efa nisy mihitsy tranga, na iza nampiasainy devoly ho tamin'izany, dia mila mibebaka mafy ny amin'inona, ny amin'ny hoe toetsaina sahalan'ny toetsaina nisy tao amin'ny Korintianina taloha. Tao amin'ny Korintianina dia nisy fisaratsarahana kely rehefa nandeha ny fotoana. Zahay any Apôlôsy, zahay any Paoly, zahay any Apôlôsy, zahay any Paoly, zahay any Andro, zahay any Kefasy, sy ny sisa sy ny sisa. Nisy fisaratsarahana toy izany tao. Enganie tsy ho aty amintsika zany, dia amintsika tsy hisy an'izany. Tsy hisy anao hoe zahay an'le mpitandrina misotro ronono, zahay an'le misotro dité. Tsy hisy anao an'izany. Any Kristy avokoa sika rehetra, dia fiangonana iray ihany tsika. Zay nampiraisin'Andriamanitra aoka tsy ampisarahany olombelona. Ka tsy iza, tsy ianao no hitrangany zany toetsain'ny fisaratsarahana zany ry havana malala. Mila hibebahana mafy zany, fa inona moa no ao ambadiky ny fisarahana? Faharavana. Misy ohabolana gasy zay tsy hita izay maharatsy azy, manao hoe izay mitambatra vato izay misaraka fasika. Dia haintsika tsara ny ohatra na ny fanoharana tadiditsika izay nataon'i Jesosy Kristy iny amin'ny vato lampy sy ny fasika. Hoe raha manorina eo ambony vato lampy ianao dia maninona, ary raha manorina eo ambony fasika ianao dia ohatra ninona. Raha manorina eo ambony fasika ianao dia faharavana. Tsara ihany le raha, fa rehefa avy ny fisedrana dia rodana tanteraka, rava tanteraka, tsisy dikany, fandaniam-poana izay nataonao teo. Fa raha manorina eo ambony vato lampy ianao, zany hoe eto manorina eo ambony firaisana, ny fifankatiavana, manorina eo ambony fiombonanaina, raha eo ambonin'izany no hivavahantsika, dia mafy be ny fivavahantsika, ary tanteraka le hoe na ny fiainatsita azy tsy haresy azy. Noho izany aoka ho lalaintsika tsara ny firaisana mandra-pahatongan'i Jesosy Kristy eny amin'ny raha olanitra indray andray atsika ho any aminy. Ndao dinidinihana kely zany ary asitsika hira kely sa ahoana? Ao mpitendry inona ny hiratsika? 4 sy 500 andininy voalohany. Andininy voalohany ihany ataontsika. 4 sy 500 andininy voalohany.
misy didy tena tsara zay nomeny tompo hoe mba mifankatiava tsara ianare zay mino hoe kamiraisa zay no didy lehibe kamiraisa zay no didy lehibe. Ny zava-tsy ho faharoa zay nangatahan Jesoa ihany koa ho an'ny fiangonana, ho an'ny mpino, ny zava-tsy ho faharoa dia ny fiarovana. Inona ny faharoa? Ny fiarovana. Eo amin'ny 15 dia hoy Jesoa mangataka amin'Andriamanitra, izaho tsy mangataka aminao mba hampiala azy amin'izao tontolo izao, fa ny aninona aho izy? Fa ny mba hiaro azy amin'ny ratsy. Talohan'izao vavaka izao talohan'io vavaka nataon'i Jesoa io, dia efa nilaza tamin'ny mpianatra Jesoa ery amin'ny toko faha 9:330. Nilaza izy manao hoe aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matoky izaho efa naharesy izao tontolo izao. Marina fa nilaza izy hoe apetraka eto amin'izao tontolo izao ianareo, ary efa nilaza izy ahita fahoriana ianareo, kanefa dia efa nanome toky io izy, fa efa resy io, efa resiko zany, fahavalo efa resy. Saingy eto amin'ny toko faha 17 dia mbola mivavaka ihany Jesoa mba hiarovana azy. Eto amin'izao tontolo izao hiarovana amin'ny ratsy, satria fantatry Jesoa ny fahalemen'ny nofo. Fantany tsara ny fahalemen'ny nofo. Ry havana malala, ny devoly hatram'izao tsika mivavaka eto androany izao dia manao mandrakariva, mitady hevitra mandrakariva zay andravana ny fiangonan'Andriamanitra. Kanefa dia mbola reto sikreto, mbola misy ny fiangonana efa anarivo taonany zay, mbola reto sikreto, tratra ny 520 taona zao ny FJKM, mbola reto sikreto, mbola mirijarija tsara. Satria maninona? Inona gn'antony? Satria miaino le vavaka zay nataon'i Jesoa ny ray, miaino an'le hoe arovy ny fiangonana, arovy amin'ny ratsy izy, miaino izy. Any amin'ny fiangonana hafa rehefa misy ohatran'izany hoe miaino vavaka Jesoa, amena ny elany. Tsika moa tsy dia zatra an'izany, fa zany ny fahamarinana, miaino vavaka eo Andriamanitra io. Niry tsika teo, aza manadino ry mpiaino vavaka, tena tsy manadino, ary tsy hoe tsy manadino fotsiny fa tena mamaly izy, mamaly vavaka. Zany no mbola mahatoy izao ny fiangonana, Andriamanitra miaro ny fiangonana. Ninona ezaka ataontsika ho amin'ny firaisana dia Andriamanitra miaro mihitsy no mampijoro ny fiangonana. Zay voalohany. Dia io vavaka henoin'ny ray io io vavaka henoin'ny ray io, io vavaka nataon'i Jesoa henoin'ny ray io, tsy vavaka nataon'i Jesoa fotsiny io, fa nampianariny koa mba hataontsika. Ao amin'ny Matteo toko faha 9 nisy vavaka nampianariny Tompo. Misy vavaka ao manao an'izao hoe 17 manao hoe aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy. Ka raha mivavaka toy izany ianao, mahazo antoka tsara fa hoenon'Andriamanitra ihany koa ny vavaka zay ataonao. Aleloia! Henon'Andriamanitra koa ny vavaka zay ataonao, tahaka ny vavaka zay nataon'i Jesoa. Ka zao, na ao anatin'ny aretiny ianao na ao anatin'ny loza ianao na ao anatin'ny fizahan-toetra samihafa ianao
na miatrika zany hoe fankapana zany ianao na fanenjehana na misy fahefana manindry ianao na mampiditra ponjanao na ao anatin'ny fahafatesana aza tsarovy hain'Andriamanitra ny miaro anao ary satria nanana finoana nanana zany fatokisany zany ny mpanao salamo dia mahasamy vavaka izy amin'ilay salamo zay mivakitsika teo arofy ianao ny fiarovanao ento ao an-tranonao alofy ao amin'ny alokao matoky toy zany ihany koa ny fatokisana tiany Jesoa ao amintsika satria Andriamanitra io miantoka ny fiarovana antsika io ary maharo atsika mahavonjy atsika ohatra ny Sadraka sy Mesaka ry Abednego zay nampatsiahivina atsika teo misy tantara hafa ihany koa fa tany amin'ilay toerana iny ihany nitrangana tsy nety niala tamin'Andriamanitra asaina mivavaka amin'ny sampy zay rangaho izy tsy hivavaka amin'io ho maty ny anareo anio zay tsy hivavaka mahavonjy anareo zany ozy Andriamanitra hivavahanareo da tsy ialanareo zao mahavonjy anareo zay zao no ambaranay anao mahavonjy anay ny Andriamanitra hivavahanay ary ambaranay anao na tsy hamonjy anay azy izy zay tsy hivavaka amin'io zay ataonao zay tsy hivavaka amin'io dia natoraka anaty afo fa may sa tsy may zany ry havana malala ny olona matoky ny Andriamanitra miaro azy fatokisana toy zany kio no tokony eo amintsika fa io Jesoa dia efa nangataka ny fiarovana io antsika dia atokisantsika raisitsika amin'ny finoana izany ny olona miazona ny fahamasinana zay nanamasinan'Andriamanitra azy mandray izany fiarovana izany avy amin'Andriamanitra ho marina mandrakariva ary Jesoa efa nilaza manao hoe indro za momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperana zao tontolo zao dia aza manahy aza matahotra ninina mitranga ninina miseho fa Andriamanitra azo itokisana ny Andriamanitra hivavahantsika mahavonjy atsika maharo antsika zay ny faharoa ndao ary tsakotsakoana kely indray zay amin'ny hira fahavalo andininy faharoa hira fahavalo andininy faharoa Alleluia antsika fa amin'ny fomba atsika saona mahaitsika izany ry havana malala Andriamanitra io tsy miova raha naharo andry Sadraka sy Mesaka sy ry Abednego izy maharo anao koa mandra-piaviny eny amin'ny rahony lanitra maharo anao tsy miova io zany fiarovana zany Jesoa mihitsy no nangataka zany tamin'Andriamanitra ho anao dia aza matahotra zay ry havana malala ny zava-tsoro nangatahan Jesoa tamin'Andriamanitra ray ho antsika ny voalohany inona le voalohany ny firaisana ny faharoa ny fiarovana
fa ny fahatelo dia ny fanamasinana. Inona ny fahatelo? Ny fanamasinana. Ino tsara? Fanamasinana. Hoy izy amin'ny andiny fahafito ambin'ny folo sy ny manaraka. Manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Tahaka ny nanirahako azy ho amin'izao tontolo izao, tahaka ny nanirahanao ahy ho amin'izao tontolo izao, no mba nanirahako azy kosa ho amin'izao tontolo izao. Ary ho an'ny reto no hanamasinako ny tenako, mba hanamasina ny fahamarinana ho azy. Ny fanamasinana resahana eto ry havana malala dia asan'ny tenin'Andriamanitra. Ka eto zany tsy hoe manamasina ny tenany mpino, tsy dia izay loatra no hita amin'ny baribary eo, fa ny eo dia hoe manamasina ny mpino ny tenin'Andriamanitra. Manamasina ny mpino ny tenin'Andriamanitra. Jesosy zany eo dia toy ny mangataka amin'Andriamanitra ray, manao hoe omeo azy, omeo ny fiangonana, omeo an'ny reto mpino reto ny teninao, omeo azy isan'andro ny teninao, mba ho masina izy. Manamasina antsika ny tenin'Andriamanitra. Ary dia omen'Andriamanitra antsika isan'andro zany teny zany. Manana mofinaintsika izaran'Andriamanitra an'izany. Manana an'izao fanompom-pivavahana izao isika isan-kalahady. Mamaky soratra masina isan'andro, misy fampianarana isan'andro, ny sakramenta. Ireny ry havana malala ilay endrika izaran'Andriamanitra ny teniny, anolorany ny teniny isan'andro ho antsika fiangonany. Dia ahoana ary no hiazonana ilay fahamasinana izay nanamasin'Andriamanitra antsika? Mila mazoto mandray izany tenin'Andriamanitra izany tsika. Mandray izany tenin'Andriamanitra izany tsika. Izay no andrasantsika, izay no andrasana amintsika. Andriamanitra manolotra dia isika mandray. Sahala amin'izao ataonareo ankehitriny izao zany. Mandray. Rehefa voaray dia atao inona indray? Zaraina. Rehefa voaray dia zaraina. Izany no tenenin'i Jesoa eo tahaka ny nanirahanao ahy ho amin'izao tontolo izao, no mba nanirahako azy kosa ho amin'izao tontolo izao. Ka i Jesoa nirahana hitory famonjena, hitondra tenin'Andriamanitra. Noho izany isika koa dia irahan'i Jesoa hanatanteraka an'izany. Izany no asa nanirahana ny fiangonana, hitory ny tenin'Andriamanitra, hizara ny tenin'Andriamanitra. Ry havana malala. Dia raisitsika izany ry havana malala, ary ataontsika izany. Raha manao an'izany tsika dia miaina ao anatin'ilay fanamasinana, ny fahamasinana izay nanamasinan'Andriamanitra antsika. Eto amin'ny rentsika efa hatramin'ny elaela zao eto amin'ny firenentsika, eto amin'ny tanitsika, miaino tsara fotsiny tsika fa tenin'Andriamanitra foana ny toriana. Rentsika ny hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso, Madagasikara tsy maintsy mandroso. Fa ny zavatra hita aloha miara-mahita tsika, izay zavatra hita aloha. Madagasikara tsy mety mandroso aloha zao ny hitatsika. Zay aloha zany zao zavatra misy. Dia voizina ny hoe fisanratana, voizina ny fisanratana, voizina zany. Mialana ny masinina, dia nidirana ny boinina, alalana kely iny dia akarana indray ny kabinina, asa inona koa zany rehefa kelikely. Zay ve zany zao le fisanratana, zay ve zany zao le fandrosoana. Mety mahita zavatra mety sika, mahita zavatra tsy mety sika, fa izao ny toerantsika fiangonana aloha na inona amin'ny tranga, tsy mpanome tsiny, tsy mpanakiana, fa inona ny anjarantsika? Mpanarina, mpampianatra, mpitory ny tenin'Andriamanitra. Zany no anjarantsika fiangonana. Dia izay ny tena tandrify antsika voalohany, dia tokony hatao zany. Izay nomen'Andriamanitra antsika dia ny tenin'Andriamanitra. Inona no mananatra ny firenena? Hoy ny ohabolana toko fa 730. Inona no manandratra ny firenena? Ny fahamarinana manandratra ny firenena. Dia io zany no adiditsika, nda ho toriana ny fahamarinana. Ny fahamarinana dia ny tenin'Andriamanitra.
ary tsy tokony hitaray tanamiepaka mihitsy isika fiangonana amin'izany fitoriana ny tenin'Andriamanitra zany, satria zany nanamasinana atsika ary zany nanirahana atsika, zany nampijoroan'Andriamanitra atsika, zany no hiarovany atsika ny hitory ny teniny. Fa raha efa vita zany, efa tsy niaro atsika intsony izy, fa efa nangalaka atsika ho any aminy, tsy niaro atsika teto intsony. Fa satria mbola misy zany ary mbola tokony atao, dia arovan'Andriamanitra ho amin'izany tsika fiangonana. Dia noho izany ry havana malala, ny anjarantsika zany eto amin'ny firenentsika dia mijoro ho tafika. Ny sabatra dia ny tenin'Andriamanitra, iny ny fitaovan'ny mpiadintsika dia mijoro ho tafika isika, ho tafika masina ny fiangonana. Zany ry havana malala matiditsika. Tamin'ny ambia moa tsika andinika ny perikopy iny tsy tadidiko, fa ao amin'ny Estera dia misy hoe ataoko akory moa hijery ny fireneko, loza anjo ny fireneko, tsy maintsy mijoro sika ho tafika ho an'ny firenentsika. Ry havako masina, ry havako masina, ry havako masina, mivavaka ho anao Jesoa, mivavaka ho antsika Jesoa, mangataka amin'Andriamanitra ho antsika Jesoa. Ireo zava-tsoa telo ireo no nangatahan Jesoa ho antsika. Voalohany, ny firaisana. Mivavaka Jesoa mba hiaina ao anatin'ny fiombonanaina isika fiangonana. Ka zay efa ny saratsaraka mibeba fa mbola fotoana izao. Tadidio fa faharavanana ao ambadiky ny fisaratsarana. Ka raha sendra misy zany dia mibeba fa firaisana ny tian'ny Tompo hiainantsika fa tsy fisarahana. Ny faharoa, inona ny faharoa? Ny fiarovana. Mivavaka Jesoa mba ho arovan'Andriamanitra isika. Ary nampianatra antsika mba hangataka zany fiarovana zany koa izy. Dia mahereza ry havana malala, aza kanosa, aza matahotra, matoky, mivavaha mandrakariva, fa mihaino vavaka ny Tompo Andriamanitsika. Ary ny fahatelo, inona zava-tsoa fahatelo omeny angatahan'ny Tompo atsika? Ny fanamasinana. Mivavaka Jesoa mba omen'Andriamanitra antsika isan'andro ny teniny. Dia tena omeny atsika tokoa zany. Ary tokony ho raisitsika amin'ny finoany ireny. Ary dia entitsika, tazonitsika tsara zany sabatry ny fanahy izay nomen'Andriamanitra atsika zany. Ka hijoro ho tafika masina ho an'ny firenena, ho an'ny fiarahamonina, ho an'ny manodidina isika. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra ho amintsika ny firaisana sy ny fiarovana ary ny fanamasinana izay nangatahan Jesoa ho an'ny fiangonana. Amen.